ça fait mon dimanche matin tout le monde là quoi avec un café nou maintenant ça n'a qu'à tirer maintenant ça n'y a il faut maintenant s'afficher dans la crée rani faire un autre comme ça n'y a dia tani garapula ou dia penetrer masir na fiu la sa penetrer frère dia tani mitona fitom fitpolo sivra serif na sa ou quand il baccalauréat série scientifique na série saison. Avec moi, tu es nous une finale, tu es mon intermentour, tu es quatre ans, tu rentres à deux carrés dans l'économie. En même temps, tu es un phare pour le signal de rivaux, là je n'y maîtrise en économie. De Taiwan nous s'affidia, c'est qu'un oyan à nous une doctorat, fan s'affidia ouais tonga, tu nous saca, tu nous sais tu n'y as. En nous tu es un phare pour les années, la fille t'as maîtrise. Fa torina izay nefa tonga sady efa niasa aho anisany fotoana niasako nefa dia nisy ireo fifanajana ataoko tany ivelany anisan'izany ohatra ny nazahoako ny famatsiam-bola ny onudi tamin'izany fotoana tany amin'ny taona sivy amby valopolo sivinjato sy arivo dia nahazo famatsiam-bola tany amin'ny onudi zaho dia lasa nianatra tany Philippines. Mais c'est la plus simple, c'est nous qui Philippines, ça n'est rien. Des gens comme ça, comme consultant ça, dans les Philippines, dans l'université, en Philippines, ça n'est rien. Des gens, t'as des cours, des bolas, ici, t'as mis la structure, là, tu commences à la dans l'endroit où c'est ça n'est. Des gens, t'as quoi, t'as les États-Unis, t'as les Washington, mon des gens, t'as tout ce qui management. Des gens, nous sommes tous là, finis. Jangan kau fikir di dalam jin. Dan tu yang di sana tu melafun di fufan untuk tanam filenya. Nisa tanya, niang ada tanya Afrika, tanya Rome, niang ada kuat tanya Kine Konakri. Anu ini na share tante niasa kau nasu konsei fufanan saya. Tiang di ni tu nasi kau tu kawin di fikir tanam musan. Sedang dalam dalam numpakwa tu melafun di fufanan natau. Pati mafalem tine tiem di tiga sanwe isawa di tena tef kasman tu. Ari cuma yang tam tenwe tiga orang sekarang ni fana tatiraka, ar cuma yang tazan ni sama tuan ratu waktu tuan di takwe netzar ari netzar atau niasok itu mungkin aku mantul. Alunya sah kau ni dant konsultin, dia tiga orang sana yang tazanwe. Tanya mtona dimemfalpulu sivdatserivwa, tenanga na foluondinda jurnasok, zina towe mapingu consulting and services, dia narta fultoni siu, anu dimemfalpulu tanya mtona dimsruarifu, tena kuna trewa fena jina sano nzana kieto tamsefton sai, tatia mtona siambe fultsruarifu, anu fuinga nzania. Nous avons un travail quoi, ni un grand consultant. Ni c'est un double sanya, un solo, un demapingo consultant. Il faut tous en dehors. Ça nous y a ça ni un grand consultant nous sanya. Des mieux pendant dix ans, des sacs fufanan, des sacs formation sanya, des sacs coaching. Un plus petit comme tenu, mais ça t'as dit qu'en la fin d'un mois, dia mon nouveau cousin, tu t'es qu'avait étude. Ça nous malheureusement sanya, ça va te tenir oui. Fana mafisana ni faiza manawa ni nulla tsarayav na ni msosiete zanya na ni mseetu nfansakana na mbide ni tetkasi takala zandeli tila ndafting kwa netuondewe ndrant konsultin fakota nzai muzani tena kwa anateni ndrant konsultin na yanzai tia mwano konferansi tserua ni konferansa wani wani kanatra wani pandara tienda ya tifuwasa ni sekudre na universite rinya. Tafa-tafa sy midinika miaraka amin'ny tanora sy mpianatra ohatra na mpandraraha ihany koa amin'ny sehatra dia amin'ny fandrarana. Tsaro marihako akehitrio fa ny tenako efa retraity efa misotro ronono aho anyo efa enimpolo taona mahery aho zao fa tamin'izany mbola tena hoe niasa amperinasa dia mafimafiana dia izy aloha satria maro sehatra izay ny atsoroako ankoatra ny masoko andavanandro
resahatsika izay rehefa avy eo fa ataoko hoe ny fahaizana mandanjalanja zany a ny fiainam-pianakaviana ny fiainam-pikambanana ary koa ny fiainana eo amin'ny lafiny finoana izaho moa zany katôlika dia ataoko hoe manaikitra koa ohatra ny amin'ny fiangonana dia tsy maintsy ay zany mandanjalanja tsara le hoe fiainana arak'asa ny fiainana ara-pinoana ny fiainana ara-pianakaviana dia tsy maintsy tena tsara ny hoe mba tsisy tena hoe sanatria izany misy adino anatin'ireo fa dia tsy maintsy mafimafy ihany izy aloha kanefa araka nytenantsika hoe fahaizana mandrina ny fiainana ihany a no zava-dehibe indrindra. Eto angamba dia aloana amin'niko an'ilay fanontaniana teo a dia tsara angamba mariha kely hoe teo amin'ny lafiny fiofanana zao ohatra dia teneko teo tamin'ny andron'ilay mampingo consulting dia ataoko hoe efa amin'arivo ny olona izay nampiofaniko izany hoe any amin'ny sehatry ny tetika asa io any amin'ny orinasa any amin'ny reny miara-miasa amin'ny fanjakana dia zay moa tonga amin'ny teny hoe tena efa maro dia maro a ny olona nampiofaniko ary eo a dia karazan'olona be dia be mihitsy a misy hatrary amin'ny faratapiny aliha hatrary amin'ny talety jeneraly hatrany amin'ny ny mpiasa rehetra ao anatin'ilay sehatra zay sana maro zany a no ataoko hoe ny olona ny fanerasera tamiko nandranto ataoko hoe fahaizana avaty amin'ny orinasa zay nytantaniko ary ny tena nahafaly indrindra dia ataoko hoe tamin'ireo olona zay nofaniko ohatra zegny mbola sahako mandraka ny fambiazana rehefa avy eo fa ataoko hoe nahafaly indrindra aloha dia misy amin'izy ireny a nahita ny lalako ombany teo amin'ny fiainana ary ny sandratra teo amin'ny fiainana amiko aloha zany ataoko hoe ny fandrarana aloha voalohany a dia misy manko mihevitra hoe rehefa miasa ho an'ny tenany dia moramora fa tsy moramora mihitsy ilay miasa ho an'ny tenany satria mila finiavana be dia be io a mila fahafoizan-teny io any ampiasantsika raha miasa hoe ato amin'ny fito ato amin'ny valo raha miasa ho an'ny tenanao anao a dia tena miasa mafy be satria mety miatory mety mamita raporo mety manao an'izao dia tena hoe mafimafy zany dia fiainanao fa ataoko hoe mety hoe ny tsy fahombiazana angamba ataoko hoe mety teo amin'ny lafiny miasa angamba ilay sahako teo amin'ny lafiny ny fandrarana nataoko hoe mety tsy fahombiazana angamba ilay verina hoe tsy fahombiazana dia ataoko hoe mety ny zavatra nampitaina ohatra nefany a rehefa mandinika anao a teoriana hoe ary olondry dia ohatrany tany amin'izy ny lalana ombany anisy nampitaiky foana ohatra amin'ny tanora hoe nareo a dia mila mijoro amin'ny mahalareo anareo amin'ny maha izy anareo sy miaina foana ny fahamarinana teo amin'ny asa koa verina kely zay rehefa avy eo fa za zany ny fotoana nanaraikitra isan-karazany teo amin'ny fiainako teo amin'ny asa talet jeneraly na toerana maromaro a tamin'ny hitanao amin'ny any koa amin'izy hoe nefany a nitantana vola maromaro mihitsy be dia be miliara miliara izy nyfitentsika reo ohatra ka fanafo teo amin'ny fiainako dia zao zay tena tonako ny fiainako izay tsy maka mihitsy a na dia ariary anankiray ary rehefa tsy anahy io tsy maka ka ataoko hoe mety tsy fahombiazana angambany dia tamin'ireo hoe mpianatro na mety hoe olona nofanoko a rehefa tazanyko teoriana mety miasa mipritsaka ny lalaka hafatra zareo ohatra izany ohatra hoe mamay anazy mety hoe reny vola marako ohatra hoe nanao dia veriko hoe nety zavatra tsy voapita tsara angamba to natoy zany mety atsatra amin'izay angambany hoa aloha zany ny ataontsika hoe ny tsy fahombiazana eo amin'ny fandaranana eo amin'ny fiainana dia tokony tsy akivy mihitsy satria ny tsy fahombiazanao a ny ahafahanao miempotra kely tena mijery hoe inona ny tsy nety ary akana lesona eto aho dia mirana kely ny fitenin'ny Mao Tse-tung izay filohan'ny Chine moa zany tamin'ny fotoana andro ntoy izy hoe la défaite et la mère du succès zany hoe ny tsy fombiazanao zany a dia tokony teraka fahombiazana manao akanao lesona zany iny tsy makivy mihitsy zany ny tsy fahombiazana aleo dia tetotika manokana amin'ny tanora hoe azakivy mihitsy ary aza matahotra mihitsy fa namidona amin'nyrindra ary ianao tsy maninona akory fa akanao lesona amin'ny fiainana iny hoe inona ny tsy nety a inona ny tokony ahintsiko a inona ny tokony amboaro ny ataoko hoe misy roa ngamba no tiako fampizarana voalohany a teo amin'ny asako manokana efa nambarako teo zany hoe
teo amin'ny amina farakasa dia nisy fotoana nitazona andraikitra ataoko hoe ambony any teo amin'ny atsasiny sako satria taretrerary ny toeram-piasana na taretrerary lefitra ohatra nisy fotoana nefany a voatery a nanakarapoka varavarana dikan'izay a dia voatery nandeha satria ny antony a dia misy zava-tsy mifaraka mihitsy a amin'ny fomba fijeriko sy ny fomba fitondrako ny rahako tamin'ilay taotsika hoe ny dehibeako tao zany zao ohatra dia voatery a andeha zay ny ataoko hoe lafiny hoe fanapa-kevitra goavana be fa ny fanapa-kevitra goavana be koa tao amin'ny fiainako a zay misy fiatraika ny tena tsara koa nefa hoako nakafanany fanapa-kevitra koa dia ny hoe ho aloha zany a tsy nampaninina mihitsy ilay hoe tsy nanoy any doktora araka ny teniko teo a tany amin'ny maîtrise a dia nijanona dia tonga dia natao misehitry ny asa satria ny veriko hoe ilay traikefa azoko tena hoe lehibe de lehibe lavitra hoa nohony hoe nananoa zany a ny resaka hoe nanao doktora za koa tena aronao doktora a manova zay mavita fa tsy mihinona koatra zany fa za fotsiny safita an'izay dia maka ohatraka taminareo a teto tany amin'ny taona telo sy roa arivo tany aho a dia koa hoe voatendry nandrindra kapobeny a ataoko hoe coordonnateur général ny forôma fanazay forôma momba ny resaka sida madagasikara tamin'ny fotoanandrony consultant zany dia ny pnuda no nandray an-tahanako tamin'izany ny financement zany tao hoe consultant dia toa dia nadihevitra be mihitsy hoe ianao andeha matory lafi mandimby a ianao tsy manana doktora ianao dia raha amin'ny echelnay anao zany a dia tokony hoeto a raha tokony mety any hoe rahataontsika hoe maka ohatra zao ohatra ataoko hoe raha tokony any amin'ny echelle 10 a ohatra dozo zareo ianao zany tsy na raisai no izy a dia ianao a 7 ohatra anatin'ny izy dia teo a tena ny ady mafy mihitsy na tena nampiseho mihitsy aho hoe izay zavatra vitako ndranotaona maro zay zay zavatra fianarana ataoko ny asa nataoko ny traikefako zay a dia mihevitra fa mihoatra lavitra nohony doktora dia rehefa natao ny ady hevitra sy ny fifandresen-dahatra dia nafinaritra tamin'izany fotoana izany a fa dia nanaiky rehefa mahatsy vola hoe eny ary zany a fa dia atao amin'ity faratapony ity ianao ny hoe tiako ambarana dia tiako jereo ny tiako sotomina mikasika izy dia ny hoe tsy voatery ilay diplômanao zany ny zava-dehibe ao anatin'ny fiainana fa la fahaizanao zany a mitondra ny asanao ny fiainanao sy ny zavatra nataonao a no amelanjany kokoa anao a amin'ny zavatra zay ataonao indrindra amin'ny lafi ny asa sy ny fandarana. Zavatra telo angamba ny tiako fampizarana tany amin'ny taona enina amby sivifolo ka tany amin'ny taona sivy amby sivifolo sy zato sy arivo aho a dia voatendry ny fanjakana malagasy a motaré général ny fond national izay mikarakara ny tanora sy ny fanatanjahantena izay tena hoe tafita izy tamin'izany fotoana izany ny zavatra namarika dia izao tamin'ny taona fito amby sivifolo sivinjato sy arivo dia natao eto Madagasikara ny jeu de la francophonie dia ny tafita niaraka tampoka izany a anisany nametraka voalohany an'ilay système na de hoe prime zany hoe nomena prime zany a ireo atleta izay nahazo vokatra tsara ohatra hoe tamin'izany fotoana izany zao a izay nahazo medaly volamena dia nomena 5 millions de francs tamin'izany fotoana zany de sako 5 millions de francs faly daholo ny atleta ary sahonao ny aintso zavatra daholo ny malagasy dia nafinaritra ahy dia ity faharoa Madagasikara taorina ny lafrantsa everiko hoe fahombiazana lehibe dia lehibe zay ny anankiray faharoa ndraiky koa tiako fampizarana tany amin'ny taona dimy amby sivifolo sivinjato sy arivo ny tenako ihany koa dia lany ahako ho vice président mondial ny jeune chambre international ary ampanatetena nolazaiko hoe izaho ny malagasy voalohany a no lany amin'izay sehatra iraisam-pirenena izay izany hoe everiko hoe eo le hoe faly veo koa zany le hoe nanitondra avo ny fanevan'ny tanora malagasy tamin'izany fotoana izany nafinaritra indrindra zany a tonga ny tsitety Madagasikara ny président mondialinay tamin'ny taona enina amby sivifolo sy zato sy arivo efa vitako zany le mandavo zany tamin'ny taona dimy amby sivifolo sy zato sy arivo dia nisy conférence de presse be nataony tonga teto izy dia niteny teo izy hoe zaho izy lafinaritra indrindra dia tany côte d'ivoire
izany tany andeketako dia ao amin'ny Bronfouille be ny CCI ozy izy ny chambre internationale de Côte d'Ivoire dia misy affiche be zay dia zao izy misoratra hoe la dame de Vendrante Vipia mais la dame de Vipia Vendrante c'est le petit homme aux grandes idées. Tany Abidjan, tany Côte d'Ivoire, izay natreako izany tany. Dia tany Anyona tamina vehivavy izay mitarika fikambanana be eran'izao tontolo izao. Zavatra hafa ny ao amin'ny voalohany, ao amin'ny zaka tampoka izy izany a, dia fanakalefitra teo, ny fampidinika teo a, dia teny tampoka hoe Ndranto mety aminao ve a, fa ho tendreko anao ho vice-président ni conseil d'administration mondial en effet c'est arrivé. Mais à Campion, dans le motu, il est le président du conseil d'administration. Il est le président du conseil d'administration. Il est le président du conseil d'administration. Il est le plateforme mondiale des femmes entreprenantes. Et là, nous avons dit que nous avons fait un petit repos sur le livre de Sarkozy. Nous avons fait un février de Sarkozy. Dia lasa mereka dia koa izay koa ny vireko fombiazana be atao koa fombiazana hoa agorere ny toko ny firenepian zavatra hoe afahako mbola mitondra izay mbola anjara briko a dia fa hoe misorosorona ary aho dia mbola afaka hoe mitondra ihany zavatra mbola hoentina ihany ho an'ny firenetsika. Ny aro izany ny tena hoe mamotivena indrindra dia zao ny voalohany aloha ny asa dia zaka hoe ara-bola loatra akory hoe tamin'ny mbola hoe ny asa na tamin'ny ohatran'izany dia hoe mitady karamambo tsaratsara sy ny sisa amolobe zay mipetraka foana fa ny tena hoe ny motivena dia zao hoe la nafahako foana zany a mitondra zavatra tsara sy mino zavatra tsara ho an'ny mpiara-miasa ary ny tena mamotivena faran'izay arizeoma lefa ny sao kely izy teo dia hoy izy aho hoe ny any tena mahafinaritra indrindra dia le mizara aloha le mifampizara mizara fahalalana na mizara tsikitsiky na mizara inona zay ny tiako indrindra ny ka eo amin'ny ireo zay nalasa tampoko a dia nanan'izay le hoe ny sary zay a dia tena nafinaritra indrindra zany dia ny hoe ny mahita ny mpianatra tampoko na tanory io na nanaraka tampoko zany hoe ny sandry izy tao amin'ny fiainana lasa naomby izy eo amin'ny fiainany lasa izao izy zaho moa teny tanareo hoe olona efa aminarivo no ny fanampiofanako ilan'izay taolana navaovanaovako fampiofana an'izay a dia tsy amiatra amin'ny teny fa amin'ireo olona izay nampiofanako ohatra dia misy lasa ministra misy lasa talia generaly misy lasa talia tseroa lasa misy koa ry nanangana ny orinasany ary ny ohatra ramisey izy taty oriny tsy mampelako mietretra an'izany a fa ataoko hoe nahafinaritra mihitsy hoe nisy mpianatro a ny ohatra ramisey izy lasa lavitra be lasa mety mompo koa izy ny ramisey manakany kokoa izy manandraikitra lehibe koa anatin'ny asany sy ny fiaina izy zany a araky ny tenko teo a farafahakeliny zao a nisy mpianatro efa lasa ministra telo teo efa lasa ministra tsirisaroko toy lasa tele jeneraly ery izy tele jeneraly ery izy a zay ny atako teo hoe tena motivena mihitsy zany zay tena hoe zaho zany tsy mbo malahelo mihitsy raha misy olona mihoatra eo amin'ny zavatra zay nataoko ary tiako lavitra koa ry hoe misy mpahitanazana amiko a mihoatra lavitra ny zavatra nataoko natao amin'ny lafiny fikambanana zany a natao amin'ny lafiny arakasa zay na zany ny tena motive anahy indrindra dia ny motive anahy faharoa zaho koa tena mieritreritra foana en tant que hoe raha mpitondra en tant que hoe mpandraraha ma hoe leader dia ataoko amin'ny teny fandraikamany hoe tokony leader d'impact zany hoe tokony isy fiatraikany zavatra taonao zany asa tamin'ny sehitry ny hoe tetiasa foana hitra ny taona maro ihany a araky ny teneniko teo fa tokony isy fiatraika amin'ny vantana ary fotiny ery satria anisan'ny mampahely foana aloha hatramin'izao eto amintsika tsy miarako ny tenin'izay a fa ohatra hoe misy tetikasa reny zao ohatra lany vola be tsika tena lany vola be tetika nefa le izy dia zao hoe lany amin'ny zavatra hafa le
les foules, les formatines. Tu mets dans tes nuits, mais tu as même 4-4, tu as même 10, tu as même 5-4, tu as même ça. Fait des macaries foutent les risanes, ou tu as un petit peu de foucan. Quand tu as un truc, tu as un petit peu de foucan, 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 tu as un Routa we saat ya tapne tia de lang futun fula lan fikaban on fula lan pono politikan fula ti ti toke sei sa tena faran sa papelon dina be tetan sei ti salan to kwe mieftan tena fona we ra ifierna we ra raditeura de to kwe diteur d'impact ni mispe tekene iriem ni ano fono de tet kasa sinyasa tunda no tono zanya no sabate pintint fonza tena mbola de tena niasa tena mbola pernasa nandisikely tena kiany aty ny fotona ohatra ohatra ny hoe latany mahay vatatako ko izay tena zaka fianakaviako ohatra aty divotra tany amin'ny zavatra tokontany a eto aty tantara avakeo ny fotony nianako tamin'ny demo teo tamin'izahako tele general ny tafita dia nisy teny izay nambarany zanako vavy anankiray dia tena nandona mihitsy ny foko tamin'izany fotoana izany Gudis ta maman we unwanin de fatre general ve tata de a tava kamera papa kam tika tuni tava kamera miara miangulam tika tava kamera kam tika ti nato de tsuta kid tam zan ton zan mifiana ko de te na tistan petra kumit ati a kore ni fata nan de tafita tam tonar ya kani fana de madefona uota we tunga ni fara lirnando a dia misy fietsiketsehana ara-panatanjahantena na teo Antananarivo na tany amin'ny tany amin'ny faritra ohatra dia nandeha foana tamin'ireny ohatra hoe misy zavatra tao any ohatra hoe toronagetabe any toliara ohatra zaka judo dia lasa makany renano misy ohatra anao dia lasa mandeha amin'ireny foana zany dia ndea nandona mafy dia mafy zay zany hoe nanaika zany hoe misy vao tamin'izany fotoana zany a tsy voalanjalanja tsara dia resaka hoe ara-pianakaviana sy arakasa tatoriana zany dia voatery a nanitsi kely ny diako mihitsy ah satria iveriko hoe tena tsy mety mihitsy zany le hoe any miasa foana ny fiainanao fa adininao ny fianakavianao satria fa taro fantonao zany nanakavanapa-kevitra hoe nanambady niteraka dia adidinao a ny fianakavianao ro zanakao ny fatinao dia tsy maintsy voatery zany voatery nandamina tsikelikely an'izay a dia hitako hoe mety reo zany ny akehitreo efa mety tsara zany izy roany efa fotoana avy atako hoe mety tsara satria efa vitako tsara ny manana tsara zany a ny hoe mba tsisy tanila ny fiainam-panakaviana sy ny fiainana arakasa akehitreo a efa fotoronona dia niova kely amin'ny fiainako zany hoe nivakezy a na dia eo ary de nahatazanako hoe ny grande consulting tsy manao ohatra ny taloha tsony a dia hoe tsoetra ny fondra izah amin'ny efatra dia zaho fa mipetraka lavitra be na Antananarivo tsiny dia tsy hoe tereny dotika hoe andevozon'ny fotoana be eo indray fa milamindamina tsara dia raha tia mbany vohatra tia zao mipetraka zao ohatra dia efa mivakely mihitsy ny fiainako zany hoe efa atao zany a zay tsy rototoana be intsony rehefa misy zavatra treako Antananarivo a dia miakatra aho dia iny zany mandeha maina be a dia any ah zany tontolo ny andro dia mivela ny arivo ohatra hoe manatika manao formation zany ohatra na mampianatra na manao zavatra toko amin'ny asa arakasa zany a na manatika fivoriana koa a dia efa voalamiko arak'izay zay no tonga nyteny teo hoe niovaka izy aty efa zoky ray mandeha nykely any koa efa fotsy vola amin'ny tany ozy nareo a dia efa mba mandamindamina kely a nefanefany a na dia efa sotronao ary ny tenako akehitreo dia mbola be any efa reo andraikitra mbola iantsoroako na ty am-piangonana any am-piangonana zany na eo misehitry ny fikambanana zany a indrindrindra zany a araka nyteniko teo hoe ny ahy zany dia mizara ny tena mahafinaritra dia izay mbolambola mba vitako zany a dia ifampizarako foana amin'ny mpiara-pela amiko zaho aloha zany dia tena hoe mametraka zava-dehibe ny hoe ny fahaiza miaina miaino a ny mpiara-miasa amiko meko sehatra zareo a ahafahany maneo a
zavatra mba tiany hoentina ny sosikevitra ny hevitra sinsisinsisa dia zay zany hoe fahaizana miaino aloha miaino mpiarasampo zany loha voaloha fa ny faharoa koa tampoko dia tena hoe mitsinjara koa an'ilay andraikitra nataoko hoe mame fahefana azy mihitsy ah atao miteny frantsay moa zany hoe délégation zany hoe tsy fihesiko anasa amirery fa ny fampizarako ny mpiaramiasampoko hoe zao ny ataontsika zareo tia mitanjona lay antsika sotrarintsika dia ahoana ny fiatsika anaovana an'io samy mameny hevin'ny taolo zany zareo misosikevitra sinsisinsisa dia miaraka manao an'iny zany zahay tia ny veloko ah dia zao ny mpiaramiasa tiana rehefa terenao izy vozonanao izy dia ohatrany hoe tsy mahatsara tiana izy hoe nandray anjara sy tompo ndraiky tamin'ilay fanovana zay tianao hoe tanatin'ilay toeram-piasana zavatra tianao atao zany ohatra ka ataoko hoe ny famezana ndraiky tamin'ny mpiara-miasa dia tena zava-dehibe mihitsy koa zany zay hoe amena sehatra izy a ahafahany maneo a maizy anazy ahafahany mampiseho koa ny fahaizana za aloha ohatra hoe talezeranona toeram-piasana raha mitena zy ohatra hoe nyserina sakotra ohatra tomin'ny tanora sy fanatanjahantena misy tsy voateraiky toleko koa ny resaka tanora sy momban'ny fanatanjahantena fa mety ny mpiara-miasamiko a mahay lavitra noho izaho ohatra zay koa ohatra hoe resaka momba ny fahasalamana zany nisy fotoana nitarika ny tenako teo hoe nitarika ny voarisalama nitra ndraiky ambin'ny folo taona to amin'ny inoty plateforme ngetabe mihitsy io tsy ato amin'ny afaka fahasalamana sy ny tontolo iaina sy ny fampandrosoana ohatra fa sy ny mponina fa nahana olona nadidona aza zay mahay lavitra noho iza amin'ny sehatra misy azy zany hoe tsy voaterinao zany a raha mitarika toerampisana anakiray hoe ainao daholo ny zavatraetra maiza zany ianao a mame andraikitra an'ny mpiara-miasa aminao mba hahafahany koa zany a mitondra an'izay anjara brikina zay ny veriko hoe hoa aloha tena name a tena afahinan lehibe mihitsy zay hoa zany hoe raha misy fahombiazana dia tsy fahombiazako za samyrery akory fa ny fahombiazantsika niaraka zany hoe matoa tia nandety niteny resaka tamin'le hoe le ohatra zao le niteny resaka momban'le hoe jeu de la francophonie tamin'ny taona fito amby sivifolo sy valonjato arivo ny faharoatsika torenana frantsa zany fahombiazana zany dia jarery akory fa nzay naraka nykelikelika anampo tao a naraka nametraka an'le izy a no voatsika ohatran'izay dia zay ataoko hoe zay ny tenazanatena faran'izay nafinaritra andrina aloha tao amin'ny fiainako ary zay ngamba nysahako hoe ampanetretena tenako anareo hoe na dia fa efa sotroana kehitra io dia mbola maro reo tanora maro reo olona perinasa mbola mandorombalavaranty amiko manontany torohevitra manontany hoe ihina no asa tao ihina ndretreto momban'izao sinsisinsisa ataoko hoe mitondra orinasa hatramin'ny tanora zay mbola miezaka amin'ny ataoko hoe mbola mianatra kehitra io a izy koa nefa tanora mpanjaraha raha dia tena faly akehitra io mahita hoe betsaka anareo tanora nefa miditra misehitra ny fandarana hitako tena hoe misy tena mahafinaritra mihitsy tena mijery hoe misy tanora tena lasa lavitra mihitsy amin'izao fotoana izao toko hoe rena tokony horehare ny fiainana malagasy a ary tokony jerevan'ny fanjakana mihitsy indrehetra mihitsy hoe ahoana moa zany anampihinan'izy ireny mba tonga hoe mijavatra tena hoe misandry izy ao amin'ny fiainy a ary mompoko izy ao amin'ny fiainy ny azy zany ataoko hoe fahombiazana na succès dia avahako anakiroa izy io loha voalohany misy ny fomba fiteny hoe ny fahombiazana eo amin'ny ataoko hoe eo amin'ny fiainako zay ataoko amin'ny teny frantsay hoe succès dans ma vie io matetika dia ny fiarahamonina no ohatrany hoe mibaiko azy ny fiarahamonina no mamaritra an'izay ohatra hoe tsika zao ohatra dia hoe ah tena naombiny ony tena mana succès be satria lasa mpanefoefo be izy ny tômôbiliny zao jareo fa tsahatarehibe ny tômôbiliny ny trano nytsoalatsoala be sisa sinysisa mana asa tsara be izy zay ataoko hoe zay fombiazana zay zany a dia le fombiazana faritany fiarahamonina zay faritany manodidina anao zay faritany amin'ny environnement anao fa ny ataoko hoe ampiko zany tena fombiazana dia ny fombiazana hoa zany hoe réussir sa vie ataoko amin'ny teny frantsay réussir sa vie le voalohany teneko teo le hoe réussir dans la vie fa le voalohany de hoe réussir sa vie dia zao zany raha mety tanylalana nombako teo amin'ny fiainako hoe zao no tiako atao araha dia mitodika amin'ny toroa foana hoe zay zavatra mipetraka ao an-tsainao
izay tiana ho atao no ketriketreo a masao masaka dia ataovy dia nataoko hoe ny fombazana koa ho a dia hoe nahitako fahasambarana anaty zany hoe mahita zavatra tsy voatery araka ambarako teo hoe tsy voatery hompanefoefo be akory a dia nitanao sato taminao to ohatra hoe ny any tena faran'izay mahafinaritra dia lay mifampizara lay misara zay kely ananako dia tena fary mihitsy a rehefa hoe napita an'izay tamin'ny mpiarabelona ary afaka mivera sy ny sanrakory zareo dia zay nitako hoe zay ny tena fahasambarana hoa dia ny fary angama dia ny hoe ny fahasambarana miaraka amin'ny ny fianakavianao mba tsy adinao mihitsy zany le fianakaviana kelinao satria matoa anao napa-kevitra ina namba dia hiteraka dia mananjanaka dia itopazo maso ireo dia rehefa tsara hoe ahoana zany ny ataon'izy ireo a mba hana maiza azy koa izy amin'ny fiaina mba samy notafety ny afota ataoko hoe mahafinaritra ankehitrio zany a araka ndrakitanao zany fa manazavikely manazavikely zay mivady a zarakely zany efa navita ny fianarany daholo aleva samita daholo nanana nombany tao amin'ny fiaina dia zay ataoko hoe tena fahasambarana be zay ho a manokana. Rotraka fitiana zany dia izao zay zavatra tianao zany aloha ataovy zay aloha ny voalohany fa ny faharoa dia hoe ataovy tsara efa manao dia ataovy tsara faranaoko totoa mihitsy akory hoe za zao ohatra hoe consultant tetika manko ny akehitrio a rehefa tsisy asa atao ny olona dia laza foana izy fa consultant izy zany miteny hoe misy consultant fa misy koa consultant zany hoe zao tika ambara amin'izay tsy akory hoe za zao ohatra hoe manapaiza mikasika ny ohatra zany zao hoe formation dia be dia be mirotsaka misehitry ny fampiofanana zay a fa hita foana nefa nyteny hoe miavaka misy tena miavaka zany hoe ahoana ny fahaizao mampita le fahalanao fa tsy za kory manana boky dia makinyty boky ty a dia eo tsika ohatra tany akaso dia vakina mandritra ny adiny efatra dia mota ohatra rehefa avy eo zay kory ny izy hoe ahoana ny fahaizako mampita an'ilay le fahalana vadiamiko mempitany amin'le zay tiako ampitana anazy zay ntaoko hoe rehefa manao asa zany a na fandarana dia tena ataovy tsara mihitsy ilay izy a dia ataovy tena hoe amin'ny fono amanontolo dia ataovy tena hoe mavita zavatra tsara ianao zany. Ny ahy zany dia zao no torohevitra ameko ny tanora izay miditra misehitry ny fandarana voalohany dia zao za aloha mampisika foana ny tanora hoe raha misy ny fahafahana manao an'izay dia mirotsaha amin'ny resaka fandarana zay a io a tsy voatery hoe manam-bola be vavaka mihetsika anao fa hoe zavatra tianao na kely azy dia mirotsaha ohatra na dimiopy ahatao ko hoe dimiopy ohatra dia aza miandro hoe tsy maintsy tonga dia anakoho aman-jatony na amin'arivony fa namainga amin'ny akoho kely ray a roa telo a efatra mitombo tsikelikely eo iny zany hoe anatao sakana mihitsy zany hoe tsampy ara-bola tsampy azao eny tsy maintsy tokony hoe mijery any aloha ny fanjakana sy ny tokony ahitra hoe ahoana fanaohana an'ireny zay a fa ataoko hoe ho an'ny tanora zany zay te hirotsaka eo amin'nysehitry ny fandarana zareo tsara mihitsy aloha hoe inona no tianao atao ary inona no manavahana anao dia rehefa ataonao zay a dia miainga na zavatra kely aroa aingana na kely aroa aingana dia misonotra tsikelikely eo ianao dia ataovy tsara iny dia ataovy tsara iny a dia rehefa mandrara koa dia zao ti moa tenko amin'ny mpianatra foana rehefa manao conférence rena hoe moramora nge le manangana toera orinasa raha manangana entreprise individuel anao a anatin'ny herinandro hoe dia mitsangana mahana nify ianao mahana staty ianao mitsanganaazany ny fananganano azy fa zao mitazona azy ho velona ny zava-dehibe tsy hoe koa natsanako izy androany dia maty izy rahapitso fa hoe nanangana toeram-piasana mizavatra ataoko a dia mikezahana maharitra izy zany maharitra mampolo taona ny firy taona fa tsy hoe akory hoe vonatsangana dia maty rahapitso zany hoe mila koa zany ho anindrindra ho anareo tanora zany hoe rehefa miaro hoan'ny tena miasa ho an'ny tena an'izany a fa taro fa mila fanetretena be zareo voalohany ary mila ny koa ezaka be mihitsy avy aminao ty araka ny tenko hoe reha miasa amin'ny tenanao ianao dia tsy voatery hoe ady mivalo ihany miasa fa mety mihoatra ny ady mivalo ka raha tsy manan'le finiavanao zany sy le fahasotoananao an'le izy a
dia azam manao mihitsy satria mitsamatsama foana dia fantany rapitso dia ny aiza koa tsika dia mikely amin'ny lafiny fantarana zany za koa mieritreritra hoe zava-dehibe koa ilay atao amin'ny teny frantsay hoe réseau le mana olona fantatra ianao tsy hoe olona fantatra hoe anosika anao fotsiny hoe ti ny any tzaiko zay ny tokony resahana fotra amin'tena zao ohatra hoe za zao raha miasa eo amin'ny lafiny ataontsika hoe fiompiana ohatra dia tonga dia maka ohatra hoe alefa mankaizany atodiko mankaizany zao aiza mitanako provandy aizany misy olona fantatra ve eo amin'ny ministera ministeran'ny fambolina sy ny fiompiana ohatra ny sahako zany zay ohatra mety misy namako ve afa zay zay ataoko hoe réseau dia ireny réseau ireny afaka manampy anao izy. Mitodina indrindra ho an'ny tanora malagasy. Ny tenako moa izany na mbola hoe efa fotsifo loatra an'izao ary dia mbola mifanerasera betsaka amin'ny tanora ary ny tanora indrindra indrindra dia manatona manontany makatory hevitra amin'izao ohatra izay ataony na ho ny fiainana zany a tsy hoe milafin'ny ny fiariana ihany akory na hoe fanalana ihany a fa ny fiainana kapobeny mihitsy zany dia mampisika foana ny tanora mitodika amin'ny tora manokana mihitsy a hoe ny tanora dia sahi mijoro amin'ny maizy ianao dia sahi a mandray an-tanana amin'ny fiainanao satria ianao ny tomponantoka amin'ny fiainanao ianao ny tompoandraikitra amin'ny fiainanao fa zahirika akory hoe sandry zany misy fombiazako ohatra dia ny afy eo zay mizahatra ka tsy mety amin'ny fiainako a dia noho ianao io fa tsy noho izao misy fomba fiteny zay mahafinaritra foana hoe ny fahombiazana hony a dia maro ray na maro reny rehefa omby a dia manangatanana daolo hoe za io zany navitan'io zany napetin'io fa rehefa misy tsy fahombiazana dia kamboty ilay tsy fahombiazana zany hoe le mizahatra tsy momba ny fiainana dia mitsotsoka daolo ny olona tsy samy teny hoe matohitsy na omby natohitsy nety dia nozasa y ka zay koa tokony anany taolo zay fomba fijerisainy hoe aza matahotra mihitsy a ny hoe raha nisy tsy nety zavatra nataonao dia manike fa tsy nety dia miemora miempitra tsara mijery hoe inona moa zany le tsy fombiazako teo a dia inona ny tsiko anazy a anaova zavatra tsaratsara koa sy momby ndray rehefa avy eo ny sary ny fakana sary zany a ny tena mbao fialamboliko ary tsy vitany hoe fialamboly fotsiny izy io a fa tena ataoko hoe ohatra ny dirako ihany koa teo amin'ny lafin'ny fandarana teo amin'ny lafin'ny sary ny tenako zany dia nisandreo mpaka sary ataoko hoe tranainy zany hoe niaradia tamin'ireo zokibe mpaka sary ireo a zay anisan'izany miaratsindra manona anarana kely eto a ary dia mipoatsatoko amin'izy ireo koa zaho a dia misy andre dany be zao ohatra zany tena isany efa ray aman-dreny be a amin'ny lafin'ny fakatsara misy andre pierromena zay hainareo angambanilaza ny eto madagasikara sy eran'izao tontolo zao maro ireo namana araka tampoko zany a tany amin'ny taona anomboka tany amin'ny taona valo amby valopolo sivinjato arivo tany hoany na mialo taloha kelin'izay ry angamba rasy diso a dia araka nambarako teo zany dia zaho a dia nandovan'izay fitiavana sary zay tamin'ny datanay le ny fitaovana kery ny fitaovana tamin'ny zany a dia ataontsika hoe le argentika le mampiasa pellicule dia tamin'izany tena mitsititsy mihitsy mampiasa pellicule satria raha vao tsy mety dia floa na mainty na tsy mazava dia na moa zany asa tamin'izany koa moa zany mbola hoe noir et blanc fa tadiniana vao nitranga ny couleur dia za zany mbola tanora dia efa nahafinaritra ilay maka sary dia maka sary ny mpiara-mianatra amiko a dia makamaka sary dia mba mividy sary amiko ry zareo dia la teoria indrina zany rehefa nitra ny fikambanana io ti fimaro zay a fikambana ny mpakafi sy mpiangalo sary io tamin'ny fotoanandrony a efa ny fotoana fa efa folohana izy io tamin'ny taona roa arivo tany hoany dia hitako hoe zava-dehibe zany le sary aloha satria nafahako naneo koa zany ny fihetsepoko eo amin'ny lafi ny sary dia za zany mihevitra antenako hoe mpaka sary ataoko amin'ny teny frantsay hoe photographe humaniste ny any mahafana dia mamioka n'le fihetsepo avy any amin'le sary avaoko aloha voalohany zany tsy hona mazavabe amin'ny sary ko akory sikosatorana aloha rehefa aveo fa tsy mazava mihitsy koa raha hoe inona io fa dia ny olo tonga dia mitery ah izao zany tiana ambana amin'io fa tsy mazavabe hoe ty zao ty zao zao tonga dia miteno azy zany le sara ny zavatra ataoko hoe akoatra ny asa
dia isorako mihitsy ny andriamanitra isorako ny nahary fa ohatrany amin'ny tombony be eo atia dia izay fiainako izay zany a valo amby telopolo taona tao ny taona ny sako dia ny vezivezy be a eran'izao tontolo izao natao milafiny hoe fiofanana zany lafiny fanatrehana fivoriana zany a ny ataoko hoe ny fandahana voyage zany a dia anisany mamola volanao mihitsy keo zay mamola volanao zany a ho sa sy ho tompo anakitra any keo amin'ny fiainana zay zay ny anankiray fa na ny voyage aty Madagasikara koa ary dia niveriko hoe anisany namola vola mihitsy za zany tao amin'ny fiainako tsy hoe tare jenerale akoa raha dia nitomboroko foana fa za ohatra dia nidina ifotony ary nyfanerasera tamin'ilay vahoaka tare ifotony tary aho dia eo koa zany dia mila fanetretena lehibe ataoko hoe zay koa tokony ananan'ny mpandrara zay a ananan'ny tanora indrindra indrindra hoe manana fanetretena fa tsy hoe za miavinavina be a fa za rehefa makary ambanivohitra dia za raha mpinanany any ambanivohitra hoe mihena amin'ilay sotro kely efa somary rimbona kely iny a dia tsy nanahy rotran'izay fa za dia mitaky sotro minay be foana zavatra tsara be foana no mihinana fa manana fanetretena anao a miara-miosina amin'ireo olona miaraka aminao dia eto a misy teoria izay a tiako fampizana aminareo théorie de dis hoe les trois avec de vietnamien théorie ny oshimin izy io dia ozy izy hoe manger avec travailler avec et dormir avec zany hoe raha tianao zany nahazo ny fon'ny olona zay mifaherasera aminao dia mirotsano miaraka aminy mirotsano miasa izy a miasa tany dia miasa tany miaraka aminy ianao zay a mifanesiraha miaraka aminy zay na azahoanao ny fony a azahoanao manodingana lehibe a de mizavatra zay atrehanao dia zay any tiako fahazamolo koa zany hoe zava-dehibe le ataoko hoe mana fanetretena zay zany a eo amin'ny fiaina ihany keo corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH formation coaching mentoring des start-up et externalisation de paix nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business model et de business plan si vous avez des projets de vidéo marketing nous pouvons également vous offrir nos services